Nanoimi asa sosial fanu ndetanti androan tini antuku afabe fanu meza na fita fina wande sukuli la si fanu wana titiputra faubenu nutantirani tamzanti ni ambandiala itosi nisiankuni fanu mbwara na urelala keli eni antiran mbufana lana ni fasairana ni punu. Akanjo mafana ho an'ny zokiro na misy 57 fanaovana didipoitra faobe ho an'ankizy lahy misy 50 no tanterahany antoko afabety ny ambany ala itosy tamin'ny ity maraina ity fanampiana izay tonga sotoko ho an'ny mponina amin'izao fiatombohan'ny ririna izao. Ny afabe izany a fa dia nafaposy mafinaritra fa isan-taona dia ohatr'izao ny ataony anay ary mariako eto izany a fa izy io dia tsisy propagande tsy milatsaka hovidiana ny afabe fa dia tena fahavalipo tokoa na miataony anay. Ho an'ny ity antoko afabe ity dia tian'izy ireo ny mampiseho fa na dia tsy mandrosaka olona vidiana mandritra ny fifidianana be ny tanàna ary izy ireo dia manohitra ny asa fanasoavana ny vahoaka. Ary zavatra ohatra izao ke le fanaohan'ny afabe inroa isan-taona izay no manao an'izao zavatra izao. Ity izany ny voalohany amin'ity taona 2015 ity ary izay a tsy ao anatin'ny hoe fety hoe fankalazanany hoe taombaovao krismasy lany fetim-pirenena fa ny anay ilay tena hitanay fa ilay tena hoe tsisy lanonana mihitsy a dia mba hampifalifaliana ohatr'izao ny olona saika mahafakely ny afabeny. Tamin'ny ity maraina ity ihany koa no foana tompoka ny fanamboarana lalakely eny ambany ala itosy eny isaorany mponina eny sy ity antoko ity mialoha ihany koa izay mety ho fanamboarana sahady atsoaty ny lalana makeny itosy iny.